Fahandray ny tenako miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'ity fandarana zarahay mahasoa ity. Fandarana zarahay mahasoa moa dia fandarana voakarin'ny Hetsika Asa ho an'i Madagasikara. Izay tsy inona fa fikambanana tanora mikendry mandrakariva ny fomba ahafahana mampandroso ny mpiarabelona sy ny tanindrazana ary koa ny mpiaramonina. Tenako Luc Raveloharimisy no manolotra ny fandarana ary fifaliana lehibe ho ahy no manolotra an'izany ho antsika rehetra indray androany. Fandarana fa 720 no laharana izay ataontsika indray zany androany ary mbola ao anatin'ilay herinandro iresantsika ny fianarana aty Etazonia. Toy n'ilay fakan-kevitra izay nataontsika iny zany napetraka tao amin'ny Facebook nangataka taminareo ny lohahevitra na izay fanatsarana tianareo atao zany ho an'ity fandaharantsika ity. Dia tamin'izay fotoana izay dia maro ny nanoratra tamin'ny teo moa zany napetraka tao amin'ny postra tao amin'ny Facebook na atao koa zany ireo nandefa afatra miafina na afatra manokana manontany hoe azo atao ve ny miasa sady mianatra any Etazonia ary izay no atao mahantoka ny fianarana ve zany ny vola azo. Izay zany no zavatra ho resantsika mandritra ny herinandro ity ary androany laharana fa 720 no anoizantsika indray zany amalina an'izay fanontaniana izay. Ilay fanontaniana zany dia hoe mety ve no sady miasa no mianatra na mianatra azafady mianatra no miasa any Etazonia, ahoana ny fandehany raha izay no atao. Laharana fa 820 ny fandarana faran'izay antsika dia efa namaly na nome valiny an'io na fanontaniana io zany. Ny valiteny nomeko tamin'izay dia aloha tomboko any amin'ny fandarana fahina amin'ny valopolo satria fandarana fahatelo ity zany, fizarana fahatelo. Tamin'ny fandarana fahina amin'ny valopolo dia nilaza hoe azo atao ny miasa, ny mianatra sady miasa. Fa mila feno aloha ny fepetra rehetra ahafahanao mandeha mianatra aty Etazonia. Izay ilay fepetra izay zany no jerenao ao amin'ilay anjerimanontolo izay tianao ianarana. Zareo zany no manome ilay tsipirian'ny fepetra indrindra fa ny lafiny ara-bola. Ny fanjakana Amerikana izay soloina ilay anjerimanontolo tena ihany koa ary koa zareo ao amin'ny masofony Etazonia dia tsy hamelanao mihitsy handeha aty Etazonia raha tsy manana profo anao zany manana profo zany ianao izay maneho fa afaka miantoka ny tenanao, afaka miantoka ny fianarana ianao, afaka miantoka ny fanontaniana rehetrarehetra. Io zany ilay profo. Ny tamin'ny fandarana nataontsika tamin'ny fafito amin'ny valopolo zany izay valo amin'ny valopolo azafady mantsy fandarana fa valo amin'ny valopolo izay nataontsika omaly dia nametrahako indray valiny faharoa dia hoe afaka mianatra sady miasa ianao. Afaka mianatra sady miasa ianao fa dia tsy maintsy feno aloha ilay fepetra lazaiko teo hoe voaprofonao zany fa afaka miantoka ny fianaranao ety ianao zay vao mahazo visa ary tsy maintsy tafiditra aty koa ianao zany fa afaka miasa sady mianatra. Ka ny fepetra vao afaka mianatra sady miasa azafady fa madika. Mahatonga an'izay mantsy ny visa zany hidiranao aty Etazonia dia visa mpianatra fa tsy hoe visa miasa. Ka afaka miasa ianao fa saingy voafehy ilay lalàna tsy maintsy 20 ora na adiny 20 isan-kerinandro. Adiny 20 isan-kerinandro ary matetika dia ny karama farany ambany ao amin'ilay fanjakana izay misy ny anjerimanontolo ianaranao izay no karama raisinao. Ianao zany tsy maintsy mitady an'ilay asa dia eo zany ilay asa ao amin'ny anjerimanontolo zany dia avy eo indray zany iny zany no asa ataonao dia tsy mahazo mihoatra ny adiny 20 isan-kerinandro. Azonao atao ny miasa any ivelany fa tsy maintsy mahazo lalana ianao hiasa any. Na avadika amin'ny teny hafa dia tsy afaka miasa any ivelany ianao raha tsy mahazo lalana. Io moa zany dia ny birao miandraikitra ny mpianatra vahiny ao amin'ilay anjerimanontolo ianaranao no mamoaka an'izay lalàna mamoaka an'izay taratasy ahafahanao miasa izay zany hoe mandritra ny fotoana ianaranao. Misy fahazon-dalana zany tsy maintsy azo ary fanampiny tsy maintsy angatahana. Fanampin'izay ny asa ataonao dia tsy maintsy mifanaraka amin'ilay lalam-piofanana izay arahanao. Io zany fandray amin'izay koa ny resaka hoe stage. Ohatra zany ianao manao anatrasa. Ilay stage zany dia tsy maintsy mifandray amin'ny fianarana izay ataonao koa zany ilay anatrasa. Izay zany momba an'iny hoe afaka mianatra sady miasa iny. Valiny faharoa zany izay. Valiny fahatelo indray zany izao izay resantsika amin'ity fandarana fa 720 ity indray zany dia izao. Tomboko amin'ny resaka inona avy moa zany ilay karazana asa atao amin'ny anjerimanontolo. Io karazana asa io zany dia izay asa rehetra atolotry ny anjerimanontolo ho anao eo zany.
satria ny anjerimanontolo ity zany dia anisan'ny manamora, anisan'ny fomba ampiasain'ny anjerimanontolo zany ny fampianana ny fandaniana zay ataony zany ny fandraisana mpianatra miasa. Mety asa birao zay. Tsorina fa ny asa birao dia ifaninanana, indrindra ifaninanana amin'ireo Amerikana teratany zany. Ka isika vahiny rehefa tonga eto dia mila mampiseho mihitsy fa manana fahaizana indrindra mahavoafehy ny teniny izy ireo vao mahazo an'io asa birao. Mahavoafehy ny teny, mahavoafehy ny fomba fiasa, mahavoafehy ny fomba fihevitra, na koa olona vonona hianatra an'ilay asa. Zay zany le hoe asa birao zany, zay zany no misy sokajy iray. Sokajy faharoa dia ny asa mampiasa herim-batana. Dia zay le asa mampiasa herim-batana zay no mampiasa herim-batana moa zany ny fomba ilazako azy dia ny any an-dakozia, any amin'ny fandrahoana sakafo na any amin'ny kafeteria. Ny anjerimanontolo rehetra aty dia saika manana an'izay kafeteria zay, manana an'izay daholo satria misy fianarana foana zany manomboka amin'ny 4 hatramin'ny 10 ohatra. Dia misy mpianatra mivezivezy, misy mpiasa be dia be olona be dia be miasa, ary misy koa ny olona avy any ivelany misakafo ao amin'ilay trano fisakafoanana na ilay kafeteria ny anjerimanontolo. Dia miasa ny an-dakozia zany ianao. Manasa vilia, mikarakara sakafo, manolotra sakafo, mandamina ny fampiambionana sakafo. Rehefa resaka lakozia iray manontolo zany dia ataonao any amin'io lafiny lakozia. Misy koa zany reto ilay ataontsika traiteur le mikarakara lanonana reny, tafiditra ao anatin'ny asany an-dakozia ihany koa zay. Anisan'ny asa mbatana ihany koa dia ny fanadiovana. Fanadiovana zany, fanadiovana ny sekoly, ny efitrano ianarana, fanadiovana ny birao, fanadiovana ny trano fivoahana, fanadiovana ny latsara, rehefa fanadiovana rehetrarehetra. Tafiditra anatin'ilay asa ataonao ihany koa, asa vatana io, dia ny any amin'ny fikarakarana ny zaridaina any ivelany zany. Ny zaridaina, ny lalana, ny fanesorana, ny fako, fanesorana ny ranomandry, ny lafiny rehetra any ivelan'ny trano fianarana. Dia ao anatin'ny asa ihany koa zay ny fanaovana asam-batana dia ny fikarakarana, fikarakarana ny fananan'ny anjerimanontolo, mety fikarakarana ny trano, mety fikarakarana ny fiara, resaka fanamboarana ny simba na fanamboarana zavatra vaovao. Ireo zany dia karazana asa ihany koa azonao atao ato amin'ny anjerimanontolo. Dia ny sokajy anankiray indray dia ireo mampiasa saina. Io zany raha ireo izay havanana manana talenta manokana amin'ny lafiny elektronika, amin'ny lafiny fahalalana rehetra, na zany any amin'ny kajy mirindra na fa elektronika moa fa voalazako teo ny internet, zay lafiny solosaina, kirakira zany, dia tafiditra anatin'ny asa saina daholo zany zay. Io moa dia mifandray ihany koa matetika any amin'ny asa birao. Ireo zany le sokajin'asa zay azonao atao. Misy moa anjerimanontolo, ny anjerimanontolo amin'ny ankapobeny saika manana toerana fanamboarana, fikarakarana fiarakodia, garage, dia afaka miasa ihany koa zany ianao, tafiditra anatin'ny asa vatana ihany koa zay, na misy ihany koa lafiny asa saina. Ireo asa ireo zany dia ifaninananao amin'ny mpianatra rehetra tonga aty Etazonia ao amin'ilay sekoly zany, na io teratany Amerikana na io vahiny. Dia noho ny lalàna mifehy ny asa ity izay mifehy ny resaka fanavakavahana dia tsy afaka manavakavaka izy ireo amin'ny hoe ty asa ity dia tsy maintsy ho an'ny vahiny, na ty asa ity dia tsy maintsy ho an'ny Amerikana. Fa misokatra ho an'ny rehetra ilay asa, dia mitady ianao zany, mangataka ianao, dia zay tsara ny tantaratasy momba azy no mahazo an'ilay asa. Zay zany ilay sehatra anankiray le lazaiko teo zany hoe amin'ny karazana asa azo atao. Dia ireo zany tonga ato amin'ny anjerimanontolo, tonga amin'ny anjerimanontolo ianao dia ny zavatra ataonao voalohany rehefa nahazo visa zany ianao, na dia hoe ho avy dia efa azonao atao koa avy hatrany ny mitady asa. Dia ny mbola any Madagasikara ianao zany dia mijery amin'ilay anjerimanontolo, dia jerenao any amin'ilay hoe ressources humaines, any amin'ny birao mikarakara ny mpiasa. Dia any ianao zany mitady tolotr'asa natokana ho an'ny mpianatra. Na koa ianao afaka manoratra mivantana amin'ilay talehan'ilay lalam-piofanana izay nandray ianao zany le ianaranao iny, dia noratanao izy za dia ho avy ka dia manontany aiza no hitako asa, aiza no hitako asa, na ianao ve afaka manome torohevitra ny toerana azoko angatahana asa. Mariako zany ty le fanazavana ataoko ity, tsy resantsika eto zany ny resaka le hoe graduate assistantship, le hoe mampianatra
fa misy koa zany zay asa zay fampiasana saina mampianatra iny mosokajy hafa iny horesantsika iny rehefa tonga atsika amin'ilay sehatry ny hoe mianatra sady miasa ho an'ny olona zay aka licence sy aka maîtrise doctorat fotsiny atria zany misokajy hafa indray zany azon'zareo atao io zany le antsoina hoe graduate assistantship na hoe mampianatra izy zany manampy amin'ny fanomanana n'ilay taranja misy ihany aloha mpianatra zay mbola voaka licence tafiditra anatin'ny sokajy io fa tsy voatery matetika zany io de ry zareo manao manao maîtrise doctorat zany no mahazo an'izay asa sady mampianatra izay na koa manao fikarohana amin'ny ankapobeny moa zany an'izay zavatra resantsika zay io moa zany tena fandarana manokana mihitsy resantsika le hoe vatsim-pianarana miainga avy amin'ny asa natokana ho andreo zay anao maîtrise doctorat fa ny androany aloha zany mbola le fanazavana ankapobeny zany ireo zany karazana asa misy mangataka ianao zany mandeha amin'ny ressources humaines ianao mitady ianao zany tsy voatery tonga aty Etazonia vao mitady fa any ianao de efa afaka mitady de afaka mifandray mivantana amin'ilay mpiandraikitra ny anjerimanontolo ianaranao lay lalam-piofanana de miteny mazava ianao za de mila asa aiza anao hitako asa inona ny torohevitra menareo ahy tsy hoe anamo za fa menareo ahy zay zany ny amin'ny te antany zany nareo de inona zany dokotera nataonao tamin'ny anao nianatra za zany raha vao tonga avy any Madagasikara de mitady asa ohatra ny rehetrarehetra de ny asa hitako zany ary io eken'ny lalàna le miasa io zany io tsy zavatra mamenatra io tsy ary aty ny mpianatra ny rehetrarehetra miasa daholo ny ankamaroany satria ireo Amerikana reo anie tsy mahaloa akory ny saram-pianarany satria lafo be de zay no mahatonga an'le rafitra aty zany mamely amin'ny mpianatra anao pré dia indram-bola amin'ny banky akoatra ny vatsim-pianarana zay omeny ny fanjakana azy na omeny ny misy fikambanana ihany koa moa zany reto tena bizina be le izy fandraharahana ny asan'ireo le orinasa reo dia manome pré fotsiny ho an'ny mpianatra pré fotsiny no ataony de tsy maintsy mamerina an'le trosa manome trosa zany de tsy maintsy mamerina mampindram-bola izy de tsy maintsy mamerina an'le trosa le mpianatra avy eo tsy maintsy mamerina an'le trosa ka ny vokatr'izay zany ny mpianatra rehetrarehetra ty ny akamarony dia tsy maintsy mitady asa ka zay le hoe hifaninanana io asa io rehefa faninananao zany le asa dia tsy maintsy miomana zany ianao mifaninana mahatsara tsara zany ny CV anao mila ataonao tsara ny CV anao mila mahay manoratra teny anglisy tsara ianao mba ahafahanao zany mandresy lahatra an'le departemanta zay manome an'le asa fa ianao zany de mendrika tokoa anio asa angatanao eo zay la zaiko hoe hifaninanana zany izy io ka tsy voatery zany tsy maintsy tonga aty Etazonia ianao vao mangataka fa ianao mbola any Madagasikara iny ianao any ianao de efa mangataka an'le asa mba hitadiavanao zany mba ahafahanao mifaninana amin'ny hafa ary io dia mila atao aloha be io fa tsy miandrela fa mila atao aloha be satria arak'izay lazaiko sy hoe hifaninanana io fitadiavana asa io te antany zany nareo hoe ianao ve zany dokotera ina ny asa nataonao tamin'ny zava tonga taty tany an-dakozia soiava efa nahandro sakafo tany an-tanàna ary mahandro sakafo ao an-trano na le fandrana tany an-dakozia nisy asa satria ny asa birao zany aloha de tehiriziny ho an'ny Amerikana satria ny Amerikana efa zatra ny fomba ny mahay ny rehetrarehetra ianao mbola reny le tanavy miakatra reny miakatra ny tanan-dehibe reny tsy hainao hoe inona daholo ary ty de any an-dakozia aloha zany ny asa de tany ny asa voalohany de tany de manadio trano manasa kabone manasa trano fivoahana de eo moa zany ozy ianareo trano fivoaham-bazaha ka io na vazaha na gasy mitovy daholo mialatsiny mitovy daholo ny mankany de zay anaran'izay de zay zany no diovinao zay zany karama andraisanao karama isaky ny adiny ray io satria karama aina amin'ny ora ianao tamin'izany tadidiko tsara ny karama $5 50 ny adiny ray $10 sy 50 cents zany ny adiny ray adiny roapolo isan-kerinandro nefa anao no mahazo miasa tamin'izany avy eo mora dia mifaninana amin'izay asa misy de tafakatra raisina alefan'zareo any mpikarakara reto le mpikarakara fampisehoana reto zany traiteur moa filazantsika azy tany ndray zany ny asa
dia mikarakara lanonana, fanambadiana, fety, mandravaka ny sakafo, mandravaka ny tany ny trano anaovana fety zany, manolotra sakafo mihitsy reny le mpiasa amin'ny restaurant reny mihitsy, zay zany no natao. De sady mitady ihany ny asany an-dakozia mahafinaritra satria miandry sakafo anao. Aty misy lalàna hoe miasa adiny efatra anao de tsy maintsy miala sasatra fefakadiny, de amin'ile miala sasatra fefakadiny iny zany miandry ranom-boankazo aloha, de rehefa miasa adiny enina ianao zany de afaka miala sasatra atsasakadiny indray. Fanampiny zany fefakadiny de aveo misy atsasakadiny de omendry sakafo anao. Iny zany mba tena courage falifaliko tsy mitondra sakafo avy any an-trano zany efa mba milamina zany de misakafo. De miasa adiny 8 ianao de mbola mahazo indray ianao mahazo mitsahatra adiny iray. Za moa tany amin'ny fanjakana Washington ny Mianatra any ambony any avaratra andrefana avaratra Etazonia. De tsy miasa indray rehefa atambatra zany de misy pause misy fialan-tsasatra adiny iray eo. De mbola mahazo sakafo fanampiny koa ianao. Fa na zany na tsy zany aza mandreraka be ilay any an-dakozia mitsangana foana. Mihodinkodiny eo amin'ny restaurant io anao tsy mahazo mipetraka. De nitady asa trany de aveo nahazo asa tany amin'ny birao. De niandraikitra ny anisan'ny asa ataon'ny birao vao niforognitra ireo. Birao miandraikitra ny fahasamihafana zany hoe manaiky ny fahasamihafana ao amin'ilay anjerimanontolo. De manao programa zay manaja ny rehetrarehetra manaiky an'izany fahasamihafana zany, zay zany no asa nataoko. De avy teo moa de mbola andeha atao hoe niakatra ihany de nifaninana tamin'ny mpianatra Amerikana. Faninana ary zany tena hoe nilatsaka amina fifidianana. Ty misy asa zay miandraikitra ny fikambanan'ny mpianatra de asa ny mpitsara zany, ny mpitsara moa zany ny filazanjareo azy mpikambana amin'ny fitsarany mitsara ny olana misy eo amin'ny mpianatra zany amin'ny fikambanan'ny mpianatra. Zay angamba fomba nazavana azy tsotsotra fikambanan'ny mpianatra izy io. De ohatra le fitsarana avo mba lalam-pandrenany reny. Fa ny anay aloha zany ny anay zany zay fitoriana rehetra omen'ny olona misy porofo mazava tsara de sady azo raisina no mitombona. Dia sivy mianadahy zay ny komity tamin'izany membre ny fitsarana io, fitsarana avo koa fiantso azy de tsy nisy an'izany hoe azo raisina fa tsy mitombona zany ny anay ka zavatra porofo mazava be zao vedy mba. De iza moa zany ianao nilaza fa tsy mitombona hoe ianao ary tsy tany akoriko. Io ary ny porofo rehetrarehetra efa ateriny aminao de ianao tsy tany koa ve ianao milaza fa tsy mitombona. Fa sady azo raisina no mitombona tsara mihitsy de manapaka amin'ny fahamarinana ianao araka ilay tranga zay entiny aminao sy araka ny lalàna lalam-pandrenana mifehan'ilay fikambanan'ny mpianatra zany ilay vondron'ny mpianatra amin'ilay anjerimanontolo. De zay ny asa nataoko de aveo vita ny fianarana atao de nifindra tamin'ny anjerimanontolo hafa de ohatr'izay ihany koa ny sehatra ny tantanana, ny tantana fikambanan'ny mpianatra rehetrarehetra misolo tena mpianatra eo amin'ny 3 alina. Zay moa zany andraikitra tamin'izany. De zay le asa tao zany. Rehefa taty moa ny tamin'ny voalohany le miasa ny an-dakozia karamaina amin'ny ora fa ny andraikitra ny fikambanan'ny mpianatra dia karama iantohana ny vatsim-pianarana, iantohana ny fianaranao ray manontolo de omendry zareo karama isaky ny adiny ray miasa indray zany ianao. Io zany antsoindry zareo hoe sombin-tsakafo zany solon-karama indemnité. Zay asa ataonao mandritra ny 20 isan-kerinandro ihany koa. De iny le vola miditra iny zany akoatran'le vola avy aty am-paosinao le natao hoe iantohana fianarana, iny vola azonao amin'ny asa iny zany no ampianao iantohanao zany ny fianaranao. Fa iverenako foana le izy atany amin'ny voalohany tsy maintsy voaray mianatra aloha ianao. Ahatonga anao voaray mianatra tsy maintsy mangataka aloha ianao hianatra. Faharoa mangataka manome porofo anao fa manana ny vola ampy rehetra ianarana. Rehefa feno zay fepetra zay zareo vao mandefa an'le taratasy antsoina hoe I20 I20. Izany taratasy milaza fa voaray ianao ary misy porofo fa manana ny vola ampy iantohanao ny fianaranao. Fenao am'zay le I20 iny entinao amin'ny ambasady amin'ny Masovo zany iny de mangataka visa ianao, mahazo visa am'zay ianao de lasa ianao mandray fiaramanidina mankaty Etazonia ianao mandram-pandaranao ty nefa de efa mitady an'ilay lay asa zany ianao. Zay zany le lalana hoe miasa mianatra sady miasa. Fa zao misy le lalana anankiray izay naveriko foana ary antony nanosika anay sy rahalahy fidèle nanao an'ity fandarana ity de nitaridalana toromarika ho antsika ahoana ny azahoantsika vatsim-pianarana.
satria raha zany resaka dimy firy ray tapitrisa raim-plan ariary zany ny re olona ka vola be zay aloha tsy manana an'izany vola be le zany ka ny olona tsy manao andramena tory zareo manao andramena sy manao iny andramena de inona koa moa le izy ohatrany to be deabe le izy any amintsika any misy olona manam-bola be manao andrainy izy any vireny mahafaka aminao zany fa raha ho antsika gasy amin'ny ankapobeny tsy manana an'le fahafahamanao de zay mahatonga hoe tadiavo le vatsim-pianarana satria na misy le vola aza zany ianao a de ny fisian'le vatsim-pianarana manampy an'le vola am-pelantananao de ny fomba itadiavana an'le vatsim-pianarana zany a le fandraisantsika reny foana hatramin'izay mitady mivantana amin'ny Google na mitady manokana amin'ilay anjery manontolo de zay aloha ndraisantsika tamin'ny fandarana fahavalo amby valopolo iny resanareo ilay anjery manontolo amin'ny anjery manontolo tononareo resanareo daholo lazaiko teo le ambaratonga rehetra andefasinareo ny taratasy eno le fandarana fahavalo amby valopolo a nandeha tamin'ny omaly larobia ny fandaharana io de azontsika jerena amin'ny amin'ny YouTube mbola tsy tafakatra mizaha miteny zao fa mety aminareo miaina zao efa tafakatra izy a fa amin'ny Facebook io a de nonareo a de Facebook iraha-miasa misy azy vondrana Facebook vondrana iraha-miasa ao no ahitanareo an'le fandarana de misy koa io ao amin'ny Facebook ny AZ radio télévision AZ radio télévision fanakarin-zareo koa zany zao ny fandarana rehetra na ny farafaratsiny nanomboka androany nanomboka omaly androany moa zany satria larobia maka ny feo nanomboka ny alarobia raha tsy diso koa mety any amin'ny Facebook ny Rahalahy Fidèle fa za tsy mbola nijery fa eritreritra ny hafa amarino be deabe zany toerana ahafahanareo manaraka an'le fandarana tadiavinareo le vatsim-pianarana de reto indray ary zany a misy toerana ahafahanareo mitady an'le vatsim-pianarana satria le miasa sady mianatra ho azo atao fa enjana le izy ny vola azonao araka ny lazaintsika tamin'ny fandarana omaly de tsy ampy andoavanao ny saram-pianarana ny vola azonao amin'ny asa ty fa ampy kosa mety ampy andoavanao ny hofantrano ny sakafo fa kosa hofantrano sakafo fa kosa ny lafiny saram-pianarana enjana be dikan'izay ilaina mitady vatsim-pianarana de nareo zao iteny amiko zay ny ramose efa mitady fa tsy mahita de ahoany ahita foana nareo raha manaraka eto zany mietritra tsara inona fomba lazako an'izy manaraka an'le torohevitra de izy zay efa nanaraka fa tsy nahita mbola mitadiavo foana ka na ovay indray le paikady de ho atoroko anareo satria hatramin'izay natoroko hoe mitady mivantana amin'ny Google mitady amin'ny anjery manontolo ity indray zany anankiray ho atoroko anareo ity zany misy fikambanana na aty Etazonia zay ahitanao zany fikambanana na orinasa moa zany zay entsoina azy ahitanao vatsim-pianarana ny anaran'le izy de hoe Institute of International Education ity le Institute of International Education ity dia misy ny tahirim-pahalalana tahirin-kevitra tahirim-baovao na angom-baovao antontam-baovao ihany koa antontam-baovao information angom-baovao base de données tahirim-pahalalana momba ny vatsim-pianarana misy aty Etazonia be deabe zareo reo fa ty anankiray ty aloha no resahako androany fandarana androany sady amarana ny fandarana ihany koa zany zao dia tsyna zany fa hoe fandinina ny anaran'le izy de hoe Institute of International Education io zany no anaran'ilay tranokala de ny adresany zany Fandinina US Study teboka org Fandinina US Study teboka org zany hoe FUNDINGUSSTUDY teboka org Fandinina Study teboka org FUNDINGUSSTUDY teboka org io zany lay tranokala zay anoratanareo zany io tranokala zay anoratanareo zay de io tranokala io zany tsy anoratana moa zafady fa idirana zafady tranokala idirana tsy diso fa zafady tranokala idirana fa tsy anoratana miditra ao ianareo de rehefa miditra ao ianareo dia mahita ianareo amin'io lay tranokala io amin'ny sisiny ankavia de misy hoe Funding for US Study Home hoe ahoana zany no ahitanao vatsim-pianarana raha hianatra aty Etazonia
de misy koa ato hoe fitadiavana vatsim-pianarana. Misy toromarika be deabe zany reo fa iverenantsika jerentsika zany le hoe ahoana ny fomba ahitanao le vatsim-pianarana ity zany a mbola ao anatin'le fona le hevitra tadiavantsika vatsim-pianarana zany rehefa misokatra io anjery manontolo dia tsy anjery manontolo moa tsy azafady fa ilay tranokala le site web de mahita anareo sarin'ny Etazonia sarin'ny fanjakana firenena amerikana dia eo zany nareo afaka mifidy fidinareo ao zany hoe ity le fanjakana ohatra zao hoe Michigan de cliquer tsindrinareo zany le Michigan de mivoaka eo daholo ny anarany anjery manontolo zay manome vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra vahiny. Ny anarany anjery manontolo manome vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra vahiny. De alme ohatra nareo azany zao reto zany zao zay manana vatsim-pianarana misokatra ho an'ny mpianatra vahiny tena mazava ho an'ny mpianatra vahiny de misy hoe Hope College International Scholarship Program. Hope College International Scholarship Program. De nitsindriko zany iny de milaza izy hoe manome vatsim-pianarana izy mandritra ny efataona dia farafambany izy manome $5,000 hatramin'ny $5,400. Dia aprisihana ny mpianatra angataka ao izy dia avy eo ny daty farany fametrahana fangatahana dia amin'ny volana Desambra. Zany efa lasa iny vitsy maninona ka satria efa fantatrao zany amin'ny taona ho avy zao zany de amin'izao zany de efa miona de efa mamaly anao an'le fangatahana mandritra ny efataona de ity janoary mantsy fa diso le janoary de amin'ny volana mars izy miteny aminao hoe amin'izao anao mahazo. Raha isika indray misy an'izany Albion College International Student Scholarship de Albion College ny Albion College indray manome izy fa tsy lazainy eo ny atsipiriny fa misy adresy email ka omeny anao de iny adresy email ka omeny anao iny zany andefasanao email any aminy. De andao indray zany hitaditsika Calvin College International Awards. Calvin College International Awards sekolim-pinoana izy ity eto akaikikaikina eto misy an'io adiny ray sasany avy eto misy azy ity any Grande Rapids io de azonareo jerena manome vatsim-pianarana io satria misy programme an'zareo lalam-piofanan'zareo mifandray amin'ny lalam-piofanana zay iandraiketako ary miresaka matetika zay de misy vatsim-pianarana ao amin'zareo. Zay ohatra zany zao ny vatsim-pianarana ho any amin'ny fianarana zany io fianarana tsy miankina. Fa andao jerentsika indray ny amin'ny anjery manontolo mpanjakana. De misy ity le hoe Dieter Haneke Scholarship for Undergraduate Students ao amin'ny Western Michigan University. Anjery manontolo mpanjakana indray Western Michigan University io de io meny eo ny adresy akanao an'ilay andinidiny momban'izay. Ka zao rehefa tsy nomeny zany le Rohy de manome adresy email izy de manoratra amin'ny adresy email anao na ny azonao atao koa ty zany zao de raisinao fotsiny le adresy anjery manontolo avy de tadiavinao vantanao amin'ny Google jerenareo amin'ny Google mivantanao zany hoe aiza ary ty anjery ty vatsim-pianarana ity de hitanao ao le izy de fahitanao zany ny atsipiriany amin'izay. Zay avy amin'ity le tranokalan'le hoe IIE na hoe Institute of International Education. Fomba ray zany zay ahitanao le vatsim-pianarana. Isika zany na manana vola zany azy ianao na tsy manam-bola azy ianao na misy ny vola na tsy manam-bola. Ny ilaina zany le hoe misy vola fanampiny antoana amin'ny fianarana indrindra moa raha tsy manam-bola de mijery an'ty toerana ray ity ahitanareo vatsim-pianarana io zany. Be de be le izy resantsika ao amin'ny herinandro ity androany moa zany efa raha fandarantsika ity lakamisy de amin'ny zoma ho hitantsika eo raha mbola raha feno raha tsy vedy tifizantsika amin'ny herinandro indray fa misy loharano be de be ahitanareo zany hoe aiza ny ahitantsika an'izay vatsim-pianarana zay. Miditra amin'le tranokala nareo fandinina study teboka ORG ao nareo mahita an'le lisitry ny anjery manontolo. Mianga ny lisitry ny fanjakana maty de jerenareo amin'le fanjakana. Zay ny safidy voalohany le fanjakana no jerenareo. Na safidy hafa indray de zao jerenareo ihany ty tranokala ity de misy area of study. Area of study de amin'le area of study misy fomba fitanaovana fitadiavana eo zany le hoe lalam-piofanana. De andeha jerentsika hoe inona re momba fanabeazana education de asainy lazainao io lazainao anazy eo zany hoe
aiza ny fanjakana tianao ianarana de io azonao fidina le fanjakana na tsy fidinao fa apetraka ao fotsiny tsikitiana de lazainy hoe avy aiza ianao a de za moa zany avy any amin'ny continent africaine de apetraka tsindriko hoe Afrika ny tiako tenenina amin'io zany de tianazava tsara mihitsy hoe sao de misy vatsim-pianarana natokana fotsiny ho an'ny mpianatra avy any Afrika dia avy any Afrika amin'ny faritra atsimon'ny Afrika Southern Africa de tsindriko am'izay zany le teboka eto le bouton filazana zany le bokotra hoe search reo izy ireo fa misy be de be de misy anankiray zao manoloana ny masoko eto de misy izy Pacific Lutheran University Scholarship Pacific Lutheran University Scholarship any amin'ny université luthérienne zany de tsindriko zany le izy de aiza zany inona zany izy tia reto izy renewable international student scholarship amount varies up to 26,000 per year manome hatrany amin'ny $4,000 isan-taona zareo izy fa miovaova arakaraky ny mpianatra sy ilay fangatanao de reo le izy de mangataka de afaka ianao zany ozy izy mangataka raha mahazo anao zany dia omeny hatramin'ny efataona de mahafinaritra an'ity tsy misy fiam-potoana farany fa afaka mangataka foana ianao zany na zao azy anao hianatra any de mangataka ianao dia azo avaozana isan-taona fa zao tsy maintsy efa voaray mpianatra amin'ny Pacific Lutheran University ka any Washington misy an'io fanjakana Washington zay zany zao anankiray ity zany tsy misy filazana ity tsy maintsy luthérienne ianao fa rehefa avy any amin'ny firenena avy any Afrika ka any amin'ny faritra Afrika Atsimo zay misy atsika iny zany de misy adresin'le olona azonao anoratana koa zany io zay de fomba ray zany ino hoe jerenareo amin'ny alalan'le lalam-piofanana le filière zany de tsindrinareo ny faritra misy any Afrika dia Southern Africa moa zany misy atsika dia ataontsika eo hoe lay firenena misy atsika zany de ity koa aza mbola misy hoe Madagasikara de manokana ho an'ny Madagasikara de io izy io de misy firy lazaina misy raika amin'ny 500 misy programme zany filière ka amin'ny éducation ka éducation raha fanabeazana tianao atao de misy raika amby 500 ahitanao vatsim-pianarana raha te hianatra momba ny éducation anao de reo daholo lisy ny anjery manontolo am'zany eto Etazonia io manerana ny Etazonia fandeha ary hoe fidintsika hoe nya tena za moa ataoko hoe Michigan ihany koa le izy zany satria zay moa misy ana eto ataontsika ohatra de eto Michigan misy 420 misy an'izay vatsim-pianarana momba ny éducation zay de misy any amin'ny Kalamazoo College Catherine Merit Scholarship misy any hoe Michigan State University ay be de be 420 azonao ifidianana de rehefa tsindrina indray le roy le anjery manontolo de reo izy ireo avoakany eo le toerana ahitanao ny antsipriany raha tsy eo indray le ahitana ny antsipriany de omeny ny adresin'ny olona na birao azonao anoratana de manoratra mivantana any amin'ilay birao zany ianao zay zany fomba iray afaka miasa ve zany sady mianatra eny afaka mianatra ianao sady miasa tsy maintsy mianatra aloha zany azonao taratasy miditra aty sady miasa azonao atao zay fa nindro kely ozy iaho raha ohatra ka intehitra amin'ny asa fotsiny alao mihitsy aloha tsy mampiresaka leto na mampiesona mialatsiny amin'ny fiteny na hoe io moa zany fampiesonan'io fa teny efa lasa ohatran'ny fanao fa tsy hoe ampiesona zany fa tsy tafavoaka zany ianao raha hiasa manaraka ny lalàna zay ny ako zay moa ny andraikitra mampatsiahy mametraka tsara zay fa zay ny lalàn'le firenena aty raha manaraka ny lalàna ka ny vola hoe asa atao avy eto amin'ny anjery manontolo raha tsy mahazo vatsim-pianarana tsy tafavoaka fa tsy maintsy misy vola ava-paosy mivoaka zany no anampidikany zany ilaina zany fitadiavana vatsim-pianarana zay zany ny fandaharantsika aloha androany fa de toizana indray le izy rapitso makasitraka sy makatelona antsika mianakavy amin'ny fanarahana amin'ny fandaharana isaorana antsika rehetra ny piaino ny teknisianina ny radio AZ télévision makasitraka sy makatelona ary ambony indrindra an'izay isaorantsika Andriamanitra satria manome ny aina ny tsiritsaina manome ihany koa ny fahalalana sy ny fahaizana ary koa ny finiavana sy fitiavana ho antsika rehetrarehetra mba hahafahantsika mifampizara ho fanasoavana ny mpiarabelona ny mpiaramonina amintsika ary indrindrandrindra ny tanindrazantsika Samuel velona antsika mianakavy irariana ny tompo mba hitahy sy hanao soa amintsika rehetra
mba ahafahantsika mifampitafy eto indray amin'ny fandarana manaraka, fandarana fasivy amin'ny valopolo no ninontsika androany toy n'ilay hoe sady mianatra no miasa aty Etazonia. Sampy tsara ho amintsika rehetra ny fahasoavan'ny tompo amin'ny manaraka indray mifampitafa isika. Saotra tompoko.